ankafizony logité miaraka amin'ny fromage la vache qui rit sady matsiro mampazotomana ho fafinaretan'ny ankohonanao. Luxor, le plaisir du confort. iaino tanteraka ny lalao naiza amin'ny fotoana rehetra miaraka amin'ny betplanet.mg. Betplanet manolotra anao ny le JT. Mobilier Design vous présente le JT. Mobilier Design, la qualité, la réalité. Easy, votre yaourt brassé préféré, maintenant disponible aux saveurs pommes, fruits tropicaux et fruits de la passion. Manolotra ho anao ny le JT. Découvrez les masques Fructisser Food, la nutrition des cheveux affamés. Nouveau Fructisser Food vous présente le JT. Nouveau Fructisser Food, nourrissant, réparateur, hydratant, par Garnier naturellement. Technospark 5 Pro, Pro Performance et grande valeur. Techno manolotra anao ny le JT. Techno, expect more. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Valy mitsidika ny tokantranonao mpanaraka ny fampalalam-baovao ny le JT indray ny tenako amin'ity asabotsy fahatelo ambin'ny folo ny volana martsa araka amin'ny roapolo sy roa arivo ity ary manasanao amparazana ihany koa anaraka ny fampalalam-baovao hatramin'ny farany ireto ary ireo lohatenim-baovao. Tokony hanao fanambarana avokoa ireo tompon'andraikitra ambony eto amin'ny firenena hoy ny ankamaroan'ny olona raha ohatra ka misy mitondra ny tsipikaretina COVID-19. Kely dia kely, tsy ampy iray isan-jato amin'ny teti-bola faobe ampiasaina no aompana amin'ny fiarovana ny tontolo iainana raha ho an'ny 30 taona farany hoy ny ministra Baumiaf Tsevaniala. Notanteraina androany ny famaranana ny taona satria raha ampitso ny taom-baovao raha ny fanandroany ny fikambanana malagasy iray asina. Sekoly iray tao Nigeriano voatarika ny alakamisy hariva teo vantan-dehilahy maromaro manao fanamiana mpitandro ny filaminana sy mirongo fitaovam-piadiana no nanatanteraka izany. Isan'ireo santionam-baovao arahinao ato anatin'ny fampalalam-baovao ny le JT avokoa ireny rehetra ireny fa ho atombontsika amin'ireo vaovao nisongadina tamin'ity androany ity avy hatrany ary. Entsika ny boana ny fampalalam-baovao avy hatrany ary ireto antontanisa mahakasika ny valanaretina COVID-19 eto Madagasikara ireto. Miisa 12 ireo namoy ny ainy raha nitatitra voaray androany teo anelanelany 5 martsa ka hatramin'ny omaly 12 martsa niakatra ny tranga vaovao satria miisa 730 sy 900 ireo olona fantatra fa voan'ny COVID-19 tamin'ny fitiliana natao 700 sy 700 sy 2 natao teo elan'ireo andro ireo. Isa ambony indrindra hatramin'ny nisin'ny COVID-19 teto Madagasikara. Tsy voalaza tao anatin'ity kosa nefa ny antontanisa nanomboka ny 7 ka hatramin'ny faha-4 ny volana martsa laza teo. Arao avy hatrany ary. Toy izao ny fivoarany valanaretina COVID-19 tato anatin'ny herinandro nanomboka ny 10 martsa hatramin'ny omaly zoma 12 martsa. Fitiliana 700 sy 700 sy 2 no natao ka pozitif mitondra ny tsimikaretina avokoa ny 730 sy 900 amin'ireo izany hoe olona manodidina ny 100 isan'andro no tranga vaovao. 70 kosa ireo lavon'ny coronavirus tato anatin'izay andro vitsymonja izay. Tsy narahana fanazavana ambava ny tatitra mikasika ireo olona nodomandry ireo. Da fiakatra 420 sy 300 hatreto ireo namon'ny ainy tato anatin'ny heritaona izao. 350 sy 500 kosa nefa no sitrany tamin'ireo tranga vaovao ireo. Tsy nisy ny fanamariana manokana mikasika ireo marary mety mampiseho fahasarotana. Ity fijoroana vavolombelona avy amin'ny alalan'ny sary naparitaky ny ministera fahasalamana ity anefa mampiseho tsara fa misy tokoa ny forme grave. Fijoroana vavolombelona nataona dokotera manaraka fitsabony eny amin'ny CHU Andotapenaka. Ataoko fotoa ihany ity herinandro sy hiara izay narah nanao protection satria za dokotera zara amin'ny 7 isan-jato ny protection vita tamin'ny 2 isan-jato ka dia manao antsika malagasy
tsirairay satria ianao mizaha ny fianakaviana ny firenena dia tokony hiarikely fa ny tenanao mena tsiny hoe za tsy mitandrina dia fina tamin'ny vatona dia fina tamin'ny zanaka dia fina tamin'ny fiarahamonina dia fina tamin'ny fina tamin'ny Madagasikara nanatolo tsy ary mampazay tsika raha ohatra hoe mitondra mitety foana nefa nahavesena io. Hatreto aloha dia ny faritra Analamanga no efa nambara ho fohy be ny aretina ary manaraka azy Mahajanga. Efa manomboka miparitaka be ihany koa ny tranga ao Nosy be. Manamafy ny famaroan'ireo fiara vonjy-taitra amin'ny famezivezy teto Antananarivo tato anatin'ny herinandro ihany koa ny antontanisan'ny vahoaka Androany. Nanambara ny ministry ny fahasalamam-bahoaka io maraina io nandritra ny fanolorana fanampiana ara-pitaovana tahaka ny concentrateur d'oxygène sy ambulance tany Mahajanga fa ao anatin'ny ezaka rehetra ny fanjakana amin'ny fifehezana ny coronavirus. Ny zavatra miseho dia matetika atsika mieritreritra zavatra hafa foana rehefa misy zavatra ohatrany dia misy manararoatra mampitombo ny resaka sisa fa za dia milaza fa mandray an-tanana andraikitra ny fanjakana ary ny ministera dia manao ny antso zavatra ny mpiasan'ny fahasalamana rehetra mihitsy na hatramin'ireo directeur, ny dokotera, ny professora, ny paramède, ny rehetrarehetra dia miara-miasa ankehitriny manatanteraka ny ady amin'izany coronavirus. Ny coronavirus moa zany dia somary niakatra izy io misy fiakarany kely dia izay fiakarany izay zany no efa nanaovako antsoavo ombenombeny ary ankehitriny mbola manao antsoavo foana fa ny fiarovana amin'io coronavirus io dia tsotra dia ny fanajantsika rehetra mihitsy tsy ankanavaka ny olona tsirairay ny fanaovana ny arovava-orona fanasana tanana matetika amin'ny savony ary na ny fampiasana n'ilay rony atao hoe gel désinfectant irony. Tato anatin'ny andro vitsy monja ihany koa izao dia nandefa filazana fandraisana mpiasan'ny fahasalamana anatevin-daharana ny fandraisana an-tanan'ireo mararin'ny Covid-19 ny ministera ny fahasalamam-bahoaka. Fa manoloana izay firongatry ny varanaretina Covid-19 izay ary dia tokony hanao fanambarana avokoa ireo tompon'andraikitra ambony eto amin'ny firenena hoy ny ankamaroan'ny olona raha ohatra ka misy mitondra ny tsimikaretina coronavirus. Tanjona ny anentana ny olona hiaro tena fa ihany koa ahafahana mijery vahaolana amin'ny fitondrana ny firenena. Hatreto tsy mbola nisy ny laza fa mitondra ny tsimikaretina Covid-19 ireo olona ambony ankoatra ireo olona malaza hafa. Tato ato anefa misy ireo olom-boatendry sy manam-pahefana eto amin'ny firenena mandeha mitsabo tena makany ivelany. Fanampanazavana. Any ivelany tsy sasatry ny mamoaka vaovao ny firenena tsirairay avy raha toa voan'ny Covid-19 ny mpitondra na ny minisitra ao amin'ny fireneny. Isan'izany ohatra ny filoha Amerikanina teo aloha Donald Trump sy ny vadiny izay nanao fanambarana ofisialy fa mitondra ny tsimikaretina Covid-19 izy ireo tamin'ny faharoa ny volana Oktobra 2020. Eo ihany koa i Boris Johnson, Prime-ministra Britanika, tamin'ny fahafito amby 20 ny volana Martsa 2020. Ny Prime-ministra Bulgaria sy Rosia, ny filoham-pirenena Breziliana ary ny filoham-pirenena Frantsay Emmanuel Macron tamin'ny fahafito ambin'ny folo ny volana Desambra lasa teo. Ny mifanohitra amin'izay anefa no hita eto Madagasikara hatramin'izay nisy ny Covid-19 sy nisy fanambarana iray aza avy amin'ireo olona ambony eto amin'ny firenena mampafantatra raha toa ka nisy ny tondra ny tsimikaretina Covid-19 ny iray tamin'izy ireo na mpitondra izany na ireo amin'ny androm-panjakana. Ilaina nefa hoy ireto olona ireto ny mampafantatra izany satria fijoroana vavolombelona sy fisarihana ny tsirairay hiaro tena amin'ny aretina. Ny voalohany indrindra aloha raha hoe misy olona ambony anatin'ny politika raha voan'ny corona dia mba tokony hanao fanambarana izy hanao fepesa nomba ny kasibosy voalohany indrindra. Koa sasany ohatra zany raha za zany mpitondra fanjakana na olona ambony dia mety menatra na ohatrohatr'izany. Nefa izy raha tena tokony izy tsisy amenatra aloha satria aretina iraha marara izy. Misy vokatra be mihitsy eo amin'ny toerana misy azy ara-politika satria raha fantatry ny olona izay voan'ny corona zao dia mety misalasala ny olona hoe esory izy na tsy mahavita ny asany izy na tsy mahay mitandriny izy dia zay mahatonga anazy hanao an'io. Le izy le aretina io tsy hoe tsy mifidy hoe manana-tena mahantsy ty na hoe ianao ambony na ambany fa mitovy daholo ny olona manontolo samy mananjo zany afatsy ny olona hoe ianao vona izy amin'ny vo zany dia normal zany tokony samy mampafantatra zany hoe vo zany vo.
atria zareo ny fitaratra zany tokony fitaratra zany tokony izy no akanona tahaka zany izy hoe vofa tsy manafinafina zany mba hitan'Andriamanitra zany tena misy manana le aretiny fa tsy hoe foroforonina. Maro ireo mpanakanto no nasany ijoro-vavolombelona tamin'ny tsy mikaretina Covid-19 nahazo azy na andritra ny nisiny Covid-19. Saika ireo minisitra teo aloha na mpitondra teo aloha no nijoro-vavolombelona tamin'ny fotoana nampivaivay ny Covid-19. Ny fitondram-panjakana tamin'izany fotoana izay nilaza fa anisan'ny mampisavorivory ny saim-bahoaka ny nataon'izy ireo. Fa tompon'andraikitra ambony eto amin'ny firenena miisa roa no nandeha nitsabo-tena tany ivelana tamin'ity herinandro ity. Ny ministry ny fiarovam-pirenena Rakotonirina Léon Richard ny iray izay nakany La Réunion araka ny angom-baovao voaray tsy tonga nanatrika ny filan-kevitry ny ministra ny alarobia teo izy saingy tsy nampahafantarina tamin'ny fomba ofisialy ny antony tsy nahatongavany. Torak'izay ihany koa ny gouvernoura ny faritra Analamanga Rasoamaromaka Hery voalaza fa lasa any ivelany noho ny antony ara-pahasalamana ary tsy eto an-toerana izy amin'izao fotoana izao. Fanampanazavana. Isan'ny nanamarika ity herinandro farany ity ny fiverenan'ny tsy mikaretina coronavirus miparitaka indray eto Madagasikara. Mifanandrify amin'izay, tompon'andraikitra ambony eo anivon'ny fitondrana no voalaza fa nandeha nitsabo-tena tany ivelany. Anisan'izany ny ministry ny fiarovam-pirenena Rakotonirina Léon Richard, ity farany izay tsy tonga nanatrika ny filan-kevitry ny ministra mihitsy ny alarobia lasa teo, nefa tsy nolazaina mazava ny antony. Fantatra fa tany La Réunion izy no nitsabo-tena. Ny gouvernoura ny faritra Analamanga ihany koa araka ny angom-baovao voaray dia any ivelany ihany amin'izao fotoana izao mitsabo-tena. Tsy nambara kosa nefa ny manodidina ny tsy fahasalamana ireo olom-panjakana roa samihafa ireo. Vao maika manamafy ny aiain'ny olona amin'ny fiverenan'ny Covid-19 izany satria hatreto dia mbola manjavozavo avokoa ny tena zava-misy marina mahakasika ny fiparitahan'ny tsy mikaretina. Any Mahajanga voalaza fa tsy mitsaha-mitombo ny isan'ny tranga vaovao sy ny olona namoy ny ainy ary nanapa-kevitra ny fanjakana fa ho amafisina avokoa ireo fepetra sakana rehetra. Andro vitsivitsy ihany koa izay dia nahazo fampitandremana ny tany Nosy noho ny fiakarany isan'ireo voamarina fa mitondra Covid-19 any an-toerana. Miely ny vaovao fa manapa-kevitra ny hiverina amin'ny fihibohana ny prefektiora any Nosy. Fa ho an'ny Covid-19 any ivelany kosa indray dia firenena maro tany ivelany no nanapa-kevitra fa ampiato ny fanaovam-baksiny AstraZeneca fanefitry ny tsy mikaretina coronavirus nanomboka ny alarobia lasa teo noho ny fahitana fa olona manodidina ny 30 eo no nahitana fivitosana any anaty lalandrà rehefa nahavita io vaksiny AstraZeneca io. Hatreto anefa mbola tsy voaporofo mazava tsara ny fahamarinan'izany ary manamafy ny OMS fa mbola afaka ampiasaina tsara ity vaksiny AstraZeneca ity. Fanampanazavana. 6 centres de vaccination dans l'ouest de la Bulgarie isan'ireo firenena nampiato vonjimaika ny fampiasana ilay vaksiny AstraZeneca fanefitry ny valanaretina Covid-19 tamin'ny alarobia teo i Danemarka sy Norvège ary Islande. Antony, marary maromaro izay nahazo tsindrona voalohany tamin'io vaksiny AstraZeneca io no voan'ny arentina fivitosana any anaty lalandrà ary olona iray no efa namoy ny ainy tany Danemarka raha roa hafa kosa tany Italia. Tsy mbola voaporofo mazava nefa hatreto na misy ifandraisany amin'ny vaksiny AstraZeneca tokoa na tsy io aretina hafa miatraika any amin'ny lalandrà io. Araka ny nambaran'ny masoivon'ny mpitsabo Europeanina, olona 30 tamin'ireo 5 tapitrisana tsindrona vaksiny AstraZeneca ihany no nahitana ilay aretina thrombose fivitosana any anaty lalandrà. Ka mbola eo andalam-pikarohana ny mahakasika izany indrindra izy ireo amin'izao fotoana izao fa hatreto aloha tsy misy ifandraisan'ny vaksiny AstraZeneca sy ny thrombose. Manoloana izany, nanao fanambarana ihany koa ny alakamisy 10 martsa teo i Italia fa hatsaratra aloha ny fampiasana ireo vaksiny AstraZeneca raha toa ka mbola misy mikasa ny hanohy izany. Ho fitandremana kosa dia nanapa-kevitra ny ampemitra ny fanaovana io vaksiny io ny any Thailande.
Ny OMS kosa dia milaza fa hanohiatrany ny fampiasana ny vaksiny AstraZeneca satria matoa afaka naparitaka sy nampiarina izany dia voamarina sy ara-dalàna. Ny fiapangana tahaka izao kosa dia ilaina fikarohana sy fanadihadiana lalina hoiatrany ity vondrona iraisam-pirenena ho an'ny fahasalamana ity. Ne juge pas nécessaire cette suspension. Ho an'ny vaovao mahakasika ny jirama kosa indray dia ho famahana ny olana tsy fahampindrano dia anisan'ireo vahaolana omeny jirama ny fametrahana station de traitement containerisé manakaiky kokoa ny mponina toerana avalo manodidina Antananarivo no ametrahana izany ka samy ahazo ny anjarany avokoa ireo faritra avaratra, atsimo ary andrefana ary atsinanana manodidina ny renivohitra. Nitsidika ireo faritra natanterahana izany androany délégation natarihin'ny Premier ministre ny gouvernement Antsay Christian. Ny fitombon'ny mponina no isan'ny mahatonga ny tsy fahampindrano eto andrenivohitra, hoy ny Premier ministre. Tsy maraka ny mponina Antananarivo intsony ny rano misy amin'izao fotoana. Vahaolana naroso ny jirama araka izany ny fametrahana station de traitement containerisé manakaiky kokoa ny vahoaka. Tsapantsika fa miamaro ny mponina eto Antananarivo ary indrindra ny tanàna manodidina Antananarivo rehetrarehetra na ny avaradrano na Tsivindrano dia efa mety izay olo zany amin'ny fotoana. Zao zany no vahaolana menantsika amin'ny vola madiodio ny fitondrafanjakana no nanaovantsika an'izao station vaovao zao 40 000 mètres cubes par jour hitanareo teo ny compartiment anankiefatra izay miratsika ny jiro teo ary mametraka ny fitaovana rehetrarehetra tsika amin'izao fotoana zao mba ahafahantsika ao anatin'ny iray volana dia andeha ny station vaovao. Isan'ny nisitraka izany ny eny amin'ny faritry Mandro Seza, Manjika namana ary Ankatandratombo izay notsidiany délégation natarihin'ny Premier ministre Antsay Christian androany. Dika zany fa rehefa lazaina ambenimbeny tsy maintsy mitondra vahaolana maritra tsika ary tsy maintsy mitondra vahaolana fihezika ihany koa. Ny fihezika ataontsika mbola jerentsika rehefa avy eo reny unité de traitement containerisé maromaro. Herinandro vitsivitsy zay tany Tsimondana tsika, tany Taosy hijery ny fametrahana ny unité anankiray. Efa mandeza amin'izao fotoana soary soatsika ny tompo zany. Efa manomboka manala ny olana amin'ny faritra Taosy sy manodidina iny ny toba anankiray zay napetrakantsika. Ny eto Mancheza dia miezaka tsika ho anatin'ny iray volana farafatara andeha daholo koa rô dikan'izany efa mitondra vahaolana maharitra tsika. Toerana valo manodidina Antananarivo no kasaina ametrahana ireo station de traitement containerisé ireo ka samy ahazo ny anjarany avokoa ny faritra rehetra, avaratra, atsimo, andrefana ary antsinanana manodidina ny renivohitra. Ho an'ny vaovao mahakasika ny tontolo iainana kosa indray dia kely tsy ampy iray isan-jato amin'ny teti-bola fahobe ampiasaina no ahopana amin'ny fiarovana ny tontolo iainana raha ho an'ny 30 taona farany, hoy ny ministra Baomia Sevainala. Ankoatra ny olana eo amin'ny enti-manana ara-bola, io ihany koa dia nambarany fa tsy manaraka ny toetrandro intsony ankamaroan'ireo andin-dalàna mifehy ny fiarovana ny tontolo iainana. Nanamafy izany ny fiarahamonim-pirenena sy ireo ratsamangaka rehetra momba ny tontolo iainana izay mangataka ny hanovana olalàna ny didim-panjakana Mesie aorian'ny fanitsiana sy fanatsarana atao ao anatiny. Fanampanazavana. Angatany firaisamonim-pirenena sy ireo rafitra ry ratsamangaka momba ny tontolo iainana ny ampifanarahana ny politika mpanjakana sy ny fampiasam-bola momba ny tontolo iainana izay voalazan'ny Mesie. Ity faran'izay tsy manaraka intsony ny toetrandro raha ny fanazavany ministra ny tontolo iainana sy ny avy ao nivonivovonana mpiaro ny tontolo iainana. Ao anatin'ny décret Mesie zany zavatra tena hita hoe banga ao anatiny ohatra dia ny tsy fisina sanction mafy zany amin'ny resaka délits environnementaux zany. Eo amin'ity délits environnementaux tsy voatery ihany fa mety délits ny investisseur ihany koa ny ao anatiny zany amin'ny fandikanany norme environnementale zany. Ao anatin'izay koa moa ny lalàna eto amintsika amin'ny resaka hoe frais environnementaux amin'ny resaka investissement public ohatra dia ny trésor zany ny aminy zany dia hoe vita le asa zay vao aloha le vola fa ny aty amin'ny décret Mesie tokony mandoha vola aloha
zay a vo atao le évaluation dia mifandaka zay dia tsy miditra rehefa misy zany a projet d'investissement na présidentiel na hafa zany dia tsy mandoa vola mialoha amin'ny resaka frais d'évaluation le satria ny any amin'ny trésor lalàna fa ny messier décret dia zay no mahatonga an'le hevitra teo maninona tokoa moa raha ampiakarina ho lalàna io décret io a mba hahafaha isiny zay fiaraha-mirindro zay zany a amin'ny fananana enti-manana fa tsy ho lasa théorie fotsiny na tsitsitsaina mikasika ny suivi environnemental et social. Ankoatra io dia angatahan'ny firaisamoam-pirenena ihany koa ny ampiakarana ny teti-bola ampiasaina amin'ny fiarovana izay tontolo iainana izay. Tsy mahatratra iray isan-jato akory amin'ny teti-bola faobe no aompana amin'ny fikajiana ny tontolo iainana raha ho an'ny 30 taona farany hoy ny daty. Na eo arany ny fametrahana vina mahery vaika sy mijery lavitra dia ilainy zany resaka rahampina izany. Ny zavatra tsapa ihany koa dia ny ankamaroan'ny mpanohana antsika ara-bola dia PDB no mandeha any amin'ny firaisamoam-pirenena fa tsy mandeha aty amin'ny ministera. Izay ihany koa dia anisan'ny zavatra no tsipianay manokana teo hoe tsy tokony ho adinoana ny ministera izay misolo tena ny fanjakana ma autorité publique environnementale numéro 1 anazy ary mila moyen mety efa tazantsika fa nanao ezaka be ny fitondram-panjakana tamin'ny fampitaovana ao anatin'ny faritra roa amby roapolo zao dia roapolo no efa vitanay tao anatin'izay herintaona mahery zay ary nidina hatrany amin'ny cantonnement mihitsy fa tsy nijalona fotsiny amin'ny fitaliava-paritra dia tsy maintsy ho ampitaina moa zay fangatahana zay zay sosikevitray amin'ny filoham-pirenena sy amin'ny andriamatoa prime ministre dia anjaran'izy ireo no manapa-kevitra amin'izay fahafahan'ny fanjakana sy fijerenana izay fampiakarana ny teti-bola ho an'ny ministera amin'ny tontolo iainana. No tanterana omaly ny fiaonandreo mpisehatra rehetra momba ny tontolo iainana hijerena ny adisika mbola mila atao ahafahana manatsara ireo teboka rehetra manampy amin'ny fiarovana ny tontolo iainana eto Madagasikara. Ivadika lafim-baovao hafa kosa indray isika amin'ity vaovao manaraka ity no tanterahina androany ny famaranana ny taona satria raha ampitso ny taom-baovao raha ny fanandroany fikambanana malagasy iray asina. Maro ireo tonga nitsidika izany na liana ny rehetra mantsy ny fomba natao nandritry ny famaranana ny taona tetsy amin'ny Tahala Rariasina Analakely. Rinafa ny Risosy Stéphane Rakotomalala no mitatra amintsika ny andindiny makasika izay. Androany ny fankalazana ny faran'ny taona malagasy araky ny fanandroany fikambanana malagasy iray asina. Maro ireo olona liana te halala ny fomba mampanao amin'izany ka tonga nitsidika ny velatseho teny amin'ny Tahala Rariasina Analakely. Betsaka raha teo ny tombony azo tamin'ny fahitana mivantana ny zava-misy teny an-toerana. Mbola maro ireo olona manome lanja ity fotoana ity na efa anaty vanim-potoana ny fanatontoloana aza. Tokony hankalazaina foana io ary zany le teny efa fandala fomba gasy zany eo amin'ny tana hatramin'olona kely dia mankalaza dia mitondra zanakoka ty foana isa-taona dia mifandraisako anazy dia ny soatoavina malagasy zany ilaina foana indrindra ho antsika malagasy io no mampandroso antsika satria firenena rehetra tsy mandroso mihitsy raha tsy manana ny soatoavina dia manaja fombany dia manaja ny pasina mampandrasana azy. Ankoatra ny fankalazana, maro ireo vakoka sy tao zavatra nampiratiana nandritry ny velatseho androany. Izay isany mampisongadina ny maha-malagasy sy ny fomba maro raiketiny, toy ny fampiasana sahafa, ny vilany nongo, ny vato sy tapa-kazo, fa indrindra ny tao zavatra. Isany mampiavaka ny fandriana izao ny karazana sompotra fanaovana tahiry izay miendrika saronan-karona. Tsy natao fahatany izany efa tena manana ny mampiavaka azy mihitsy hatramin'ny fampiasana azy izay efa viany amin'ireo razam-be taloha. Ty fotoana rehefa manangona zany hoe rehefa manangona zavatra dia atao ohatr'izao tony dia mora androfana mora azahoana fa saingy zao raha atao ohatr'izao izy zany dia mora raraka ka rehefa mpanangonana dia atao ohatr'izao itony rary itony ary rehefa mahazo dia atao ohatr'izao izy zay azonao tao ka raraka dia maninona mitazona ty zany fanangonana dia fitanana. Efa vita andro maro mialoha ihany koa
ny fandaharam-potoana rehetra arahina amin'ny fitsenana ny taona vaovao rahampitso izay alohavan'ny fafirano, safirano sy firarintsoa, vary amin'ny ronono tondrahan-tantely, tsodrany manokana ataon'ny mpanjaka Antemoro Anakara. Fa isana namarika ny androany ihany koa ny fandrehetana ny afo tsy maty. Fa tsy mbola nisy fanamboarana ny ankabeazan'ny lalana ratsy eto andrenivohitra raha araka ny fitarainan'ny mponina mandalo sy mipetraka eny akaikin'ireny lalana ratsy eto Antananarivo ireny. Efa taonany maro no tsy nisy asa fanamboaran-dalana hoy izy ireo. Nilaza ny komina Antananarivo renivohitra fa mandeha miandalana ny fanamboaran-dalana eto andrenivohitra. Mampanantena foto-drafitrasa mafiorina ho an'ny mponina izy ireo antony mahela ny fanamboaran-dalana amin'ny toerana iray. Nametraka tompon'andraikitra hijery sy hanaramaso ny fikajiana ny lalana raha teo ny komina Antananarivo renivohitra. Sationany amin'ireo lalana simba eto andrenivohitra ireny raha ny fanazavan'ireo mpandalo sy mponina ety an-toerana sy nisy nanamboatra efa taona maro ireo lalana ireo. Anisany manahirana isaky ny avy ny orana tahaka izao. Efa talohan'ny confinement lalana io ny ratsy, tsy isy mpanamboatra hatramin'izao. Le avorana tena ohatry ireny dobo ireny mihitsy ny pitika ty daholo. Simba le tananina avy le orana dia mipitika le ran'orana hitsahan'ny tomobila dia lasa makety ambony le tanay le rano dia lasa tsy malafo koa izay. Efa volana efa roa taona angambo izay. Tamin'ny telo taona no namboarina natao réparation dia avy eo ohatran'ny simba dia isaky hoe amboarina tamin'ny taona mbola tsy vita hatramin'izao. Takin'ireo mponina ny anamboaran-dalana eto andrenivohitra no izy ireo mandoa etra hatreto. Raha ny fanazavany ireto olona ireto tsy miverina mponina ny etrana aloha na amin'ny alalan'ny foto-drafitrasa samy mivaingana izany na ny tolotra iombonan'ny rehetra. Fanamboaran-dalana tena amboarina tanteraka mihitsy zany. Amboarina tanteraka mihitsy. Fa tsy hoe tapitapianana fotsiny. Mandeha miandalana ny fanamboaran-dalana eto andrenivohitra hoy ny komina Antananarivo renivohitra hatreto ity lalana ankasina ity aloha ny mason'izy ireo voalohany. Mampanantena foto-drafitrasa mafiorina ho an'ny mponina izy ireo antony mahela ny asa fanamboaran-dalana raha araka ny fanazavana. Amin'izao fotoana izao dia misy ny fanamboarana ny lalana eny Ankasina izay efa napikaikaiky antsika. Ny lalana amboarina eo zany dia ny manodidina ny rond-point iny. Hitantsika fa ifamezivezen'ny fiara maromaro izy io. Ny fotoana anamboarana azy dia izany hoaingana sy arak'izay tany mba tsy isiny fitohanana be loatra. Iroso ny komina Antananarivo renivohitra ihany koa ankoatra ny fanamboaran-dalana lehibe eto andrenivohitra ny fijerena ny lalakely, ny tatatra sy ny maro hafa. Misy ihany koa ireo olona napetraka hanaramaso ny foto-drafitrasa nataon'ny komina Antananarivo renivohitra mba hisorohana ny fanimbana samihafa. Fa mitarasika ny asa fanamboaran-dalana mampitohy ny faritridiana sy sava isan'izany mampitohy an'Antsoby sy Ambanja Ambilobe amin'ny Vohemara. Miantso ny fitondram-panjakana manoloana izany ny fikambanana fitefa mba hijery sy hanaramaso akaiky ny fitohizan'ny asa miaratsy ny lalana any an-toerana raha araka ny fitarainana ireto fikambanana ireto hatrany indrindra amin'izao vanim-potoana izao miteraka faty antoka raha teo ny faratsian'ny lalana eo amin'ny fivezivezen'ny vokatra ny fikambanana fitefa izay nanantanteraka fambolekazo tamin'ny androany. Marina fa mandeha ny lalana Ambilobe Vohemara amin'izao fotoana izao fa kosa zany raha tsy voavaha zany regny olana mampitohy ny lalana amin'ny faritry Dianas Sava ataony hoe Ambilobe sy Diego Antsoy sy Ambanja ohatrany mbola mandalo fotoan-tsarotro ihany zany ny faritany Tsiranana raha tsy vita miaraka regny lalana aby regny zany. Amin'izao fotoana izao tena mbola sarotra be milazagna hoe mandeha ilay fanamboaran-dalana fa mbola tsy voavaha ny olana. Ka eto zany izay mangataka ny fitondram-panjakana
aleo zany mba atao ndray mandeha regny lalagna regny mba RN6 dia mba vita tanteraka fa raha ohatra misy ny vita misy tsy vita marina fa tsy manao zavatra tsy mora fa kosa zany mba anisany zavatra iandrandrainy agny zany nivitany lalana miaraka Antsoy Ambanja Diego Ambilobe zay zany anisany lalana tena sarotra be amin'izao fotoana izao tsika miresaka zao. Fa tato anatin'ny fitaona izao no nanamboarana tsikelikely ny tranom-bitsika eny Antsahamarfoza fotodrafitrasa lehibe ka sain'ity leto Madagasikara anaovana ivitoerana fampiofanana hanamafisana ny fanabeazana manodidina ny scoutisme zazalahy ny tetika sady antanana izay nokarakarain'ny fikambanan'ny tily faritany Analamanga afoany no isan'ny nahazona nanangona vola mitetina 7,5 hetsy iray tapitrisa ariary ho fanampiana sy fampitaovana ity fotodrafitrasa ity androany izy ireo no nanatitra izay anjara birikiny izay. Manodidina ny 100 ny asa amin'ny fanarenana ny tranom-bitsika eny Antsahamarfoza sisa no tsy vita. Toerana ahitana fotodrafitrasa maromaro hanamafisana ny fampiofanana sy fanabeazana atao amin'ireo tily manerana nosy. Dato anatin'ny fitaona toy izao no ny fanometanana anorenana tsikelikely ny toerana ireo mpikambana ahitana ny sampanasa sy rafitra rehetra ao amin'ny scoutisme zazalahy manerana ny Madagasikara. Ho an'ny androany dia nitondra ny anjara biriky ny faritra Analamanga afovoany rehefa nahangona ezaka arabola mahery ny 5,3 hetsy sy iray tapitrisa ariary. Anjara biriky izay niantoka ny fandokoana ny ivelan'ny trano. Ny antsika androany dia tanana no nampitondraina ny anarany. Dia tanana satria dia nakaty avokoa ireo mpikambana rehetra ao amin'ny tily Analamanga afovoany andeha hamboly azo sy andeha handoko ilay trano atao amin'ny toerana atao hoe tranom-bitsika. Ny espace vitsika moa zany no andeha holokonay ny amin'ity androandroany ity. Dia miainga avy any amin'ireo kely indrindra zany hoe ny lovitao ka hatrany amin'ny lehibe indrindra zany hoe hatramin'ny komity partany zany mpikambana rehetra tonga nakaty avokoa. Dia nanao tsipaipaika fitavam-bola maro samihafa ny mpikambana rehetra ny tily Madagasikara nanao an'ity toerana ity Ray Manontolo. Dia avy eo amin'ny tamin'ity taona ity dia niezaka indray zany zahay hoe nanao an'ity espace vitsika ity izay nitaritin'ny zokibe anay tato amin'ny mola izy dia samy nandray anjara biriky avokoa ny isa-partany araka Madagasikara. Dia ny anjaran'ny tily Analamanga afovoany dia noraisinay manontolo ny loko aty ivelany zany an'le trano zany io le espace vitsika io. Dia io no nanaovanay levée de fonds azafady amin'ny teny frantsay zany hoe izahay ihany zany no nanangona izay kely nanananay dia navadika fitaovana ilay izy ary ahafahanay mandeha mandoko an'ilay trano amin'izao ankehitriny izao. Ny fahendren'ny vitsika sy ny soatoavina vohitry ny fomba fiainan'io karazam-biby io no nakana ny aingam-panahy nahafahana nanatanteraka ny asa hatramin'izao ary nahazoana vokatra na dia tsy mbola tombana hatramin'ny farany azy. Toeram-panofanana, fanabeazana, fialamboly sy fandraisana fety aman-danonana no mandrafitra ny tranom-bitsika ny tily. Misy ny IFTM izay sorana ny département tato anatin'ny foibe tily eto Madagasikara nanomboka azy tamin'izany IFTM manao hoe ivitoeram-panofanana ho an'ny tily eto Madagasikara. Hitanao zao trano joalajoala zao misy ihany koa izay le nitenen'ny filoha-paritany teo ny espace vitsika. Io indray dia tena espace mihitsy mba ahafahana mandray olona maromaro na hanao fety io na hanao fivoriana na hisakafo mety daholo ary tsy mareketo fa tsy hoe ho an'ny tily rery fa natao itadiavam-bola mihitsy zany izy io ka mandray amin'izay sehatra rehetrarehetra. Ao ambany eo koa misy nilay atao hoe Antsahamanitra. Antsahamanitra zany dia fitoerana fanaovana fety tena mbola en cours na hoe mbola andalana anaovana ny fanaovana azy sika ihany koa. Dia misy terrain hitantsika moa zany zao misy terrain basket izay mbola atsaraina tsikelikely. Misy ihany koa ny atiala izay ao ambany ao tena atiala mahafinaritra zany hoe toerana ho an'ny ankizy ahafahan'ny ankizy milalao maka rivotra etseretsetra ary hiainga ihany koa ny sapana maitso izay misy an'ilay atao hoe valambitsika izy teo izay tena toerana fanaovana parcours de combattant zany hoe tian'ny tanora tsy hoe maherisetra akory fa misy zatra maromaro zany ao anatiny ao. Velara-tany manodidina ny 3 hektara eo no misy ity fotodrafitrasa lehibe ny tily eto Madagasikara ity tany izay nomena azy ireo
ambolekazo nanomboka ny taona 2016 ary izao najarina amin'ny ampahany nananganana ny tranom-bitsika izao. Fa tonga maro teny amin'ny plaza Ampefloy ireo mpankafy ny hiran'ny Jean-Jacques Goldman sy Francis Cabrel nandritry ny Integrals Night naverina nokalohin'ny mponina Gottlieb Netex, Elsie Petit Andreas, Jimmy Harrison ary malalan'ireny tamin'ny fomba niavaka ny kanto anisan'ny nahafantarana ny Jean-Jacques Goldman sy Francis Cabrel. Afapo ny mpijerina tamin'ny sehona tamin'ny fikarakarana aroariny akon'izay. Santionany amin'ireo hira nahafantarana ny Jean-Jacques Goldman sy Francis Cabrel ireny niarahana ampiara-peo avokoa ireo hira nahafantarana azy. Tetỳ amin'ny plaza Ampefloy nandritry ny Integrals Night omaly nilona tanteraka atao anatin'ny seho ny mpankafy. Anisany nanamarika ny fahatanorana tamin'izany fotoana ny hiran'ny Jean-Jacques Goldman sy Francis Cabrel. Nanafana ny sehatra nandritra ny hetsika Integrals Night i Gottlieb Netex mponina, malalan'indrainy Petit Andreas, Jimmy Harrison ary Todo. Afapo tamin'ny seho no manin'izy ireo ny mpijery izay tonga maro tetỳ amin'ny plaza Ampefloy. Mahafinaritra ilay izy, mafapo ilay Jean-Jacques Goldman ny tena tiako alongany. Ie, mahafinaritra be ilay izy. Ohatry misofisofla kely amin'ny fiainana andavanandro. Le ambiance tsara, ao tsara daholo tsara ny tsara daholo any rehetrarehetra mankasitraka amin'ny karakara. Mba hoe manala azy zany hoe mba io mba hoe sao dia misy confinement avy eo dia mba manala azy sady le hiri akafiziko mihitsy le Francis Cabrel sy izy ty Jean-Jacques Goldman. Zay zany famille makaty dia mahafinaritra le hira dia tonga ty zay. Tao anatin'ny fanajana ny sakana ara-pahasalamana tanteraka ny hetsika izay nokarakarain'ny Canal 7 Events omaly. Manomboka amin'ny 4:00 ao amin'ny plaza Ampefloy ny kitana telo izay iarahana amin'ny Salmon, Lizaraceta, Got, Lily ary Luc. Ny vidim-pidirana 3 alina ariary monja. Seule la lumière pourrait faire nos repères secrets et mes doigts pris sur ses poignets. Je t'aimais, je t'aimerai. Fa manome tolotra manokana mandritry ny rovolana amin'izao fotoana izao ny tranombarotra bebe abord ho an'ny vokatra Lego mividy iray dia mahazo roa sady misy lalao azona PS5 nanomboka androany asabotsy. Miarahaba anareo ny ekipa bebe abord misy jeu goavana be zany ataon'ny bebe abord amin'ity volana manomboka amin'ity volana ity 13 mars ho avy izao dia be da be zany le jeu Lego misy karazany be da be koa izy dia thème be da be manomboka amin'ny zaza eritaona sy tapala izy ka hatramin'ny olon-dehibe. Dia eto akaikitsika eto zao misy an'ity jeu Lego Star Wars ity 10 ans zany dia efa afaka milalao anazy. Dia manarak'izay misy ty figurine Yoda ty à partir de 10 ans koa le zaza dia efa afaka milalao anazy. Dia misy kelikely le Star Wars zany misy thème be da be rayon anankiray zao dia Star Wars be da be mihitsy ny ao anatiny. Lego koa zany misy Lego photo ito ambany masitsika ity zao The Beatles. Ity Lego ray ity zany avitana sary 4 dia misy photo Marilyn Monroe dia 4 zany ny image tafavoaka amin'ity Lego ity. Manana Lego Jurassic World koa tsika à partir ny 8 à 12 ans milalao anazy. Dia misy coffret be da be koa io misy anakizy ana ity zao kelikely ity zao à partir de 6 à 12 ans. Dia manarak'izay dia miditra Lego City.
Lego City zany ohatr'izay koa misy thème be da be isan-karazany afaka hisafidianana dia le ankizy no misafidy misy coffret be da be koa coffret kely moyen lehibe indrindra hita akaikitsika ito zao ana zaza à partir en 5 ans dia ohatr'izao zany le jeu la City. Le City zany maria kely fa moyen de transport daholo ny ao anatiny. Ato ndray zany tsika momba ny Lego technique dia le Lego technique zany eto alohantsika eto zao resaka voiture partir en 11 ans zany dia efa afaka milalao anazy. Misy koa izy Lego technique moto dia misy koa izy rally ohatr'izao voiture rally. Ato ndray zany thème Lego architecture dia misy Dubai, dia misy Paris, misy karazany be da be le izy misy Tour Eiffel koa eto am-pamaranana zany dia manentana anareo ny ekipa ny bebe à bord mba hanjifa Lego manana 2 volana be zao nareo anaovana achat aty amin'ny bebe à bord sady mividy ray nareo mahazo anankiroa ankoatran'izay miandry anareo ity cadeau be ity loka voalohany indrindra PS5 izy ity io zany ny azony loka voalohany indrindra fa mila mitsidika ny page bebe à bord zany nareo isan'andro ahitanareo an'le jeu ny tena fandeha le jeu zany ohatra ny hoe manao jeu manangana Lego anankiray nareo ohatra ny ty teknika ty ohatra dia manao environnement par rapport an'izay nareo dia alaina sary le izy dia publienareo ao amin'ny bebe à bord zany identifienareo bebe à bord dia zay be j'aime indrindra zany no mahazo an'le loka voalohany indrindra. 3 karazana le loka voalohany indrindra PS5 dia le loka faharoa ty Lego technique ty ty tsara be ty à partir à 18 ans zany vao afaka milalao anazy ty dia loka fahatelo ity vœu créateur ty io zany loka miandry anareo zay manaraka le jeu Lego aty amin'ny bebe à bord. Ny bebe à bord zany misy maro eto Antananarivo ny lehibe indrindra bebe à bord Zitala Korondrano ny faharoa bebe à bord La City ao amin'ny rez-de-chaussée dia fahatelo bebe à bord amin'ny Tana Waterfront dia fahaefatra bebe à bord Smart Tanjombato. Dia manentana anareo zany anaraka anay amin'ny pagenay Facebook magasin bebe à bord sy tsidika ny magasin rehetra bebe à bord. Fa mbola manome tolotra amin'ny fandaniana ireo tahirin'entana ao amin'ny ankoany tranombarotra bebe à bord amin'izao fotoana izao eo amin'ny zone Zital Toupachère teo aloha araoary. Tonga soa aty amin'ny coin de stock ato amin'ny zone Zital izay misy aty amin'ny magasin Toupachère taloha. Ato aminay moa zany amin'ny coin de stock anazy zay dia ny entana resaresa dia amin'ny vidiny mirary daholo zany hoe amin'ny vidiny promotion misy ny meuble le salon zao ohatra dia tonga dia mandeha en pack le izy misy tapis misy pouf misy coussin misy rideau miaraka aminazy. Matériel de sport koa misy matériel de boxe matériel na kickboxing. Ary ny électroménager kely isan-karazany dia misy ohatra hoe boire, friteuse, machine à café, tondeuse, zavatra majinika be da be. Sady ny entana ato aminay ny électroménager dia grande marque avokoa, marque Philips, Tefal, Molinex. Nefa ny vidiny dia vidiny mirary. Fer à repasser koa dia misy karazany be da be.
Ato aminay dia misy matériel accessoire na anniversaire be da be, afaka anaovana décoration, fête d'anniversaire, karakarana fête na anniversaire. Misy ihany koa karazana plastika amin'ny tokantrano, plateau, vilia sy ohatr'izany. Misy plastika isan-karazany. Ny ato aminay moa isaky ny manomboka izao zany dia isaky ny zoma sy sabotsy dia hisy animation ary izay ahitana fihenam-bidy amin'ireo entana ireo. Manasa anareo ho tonga aty amin'ny coin de stock hisitraka an'izay fihenam-bidy izay. Fa ny vidin'entana dia mirary dia mirary. Fa ity maresaka avy any ivelany tany Nigeria ity kosa no entsika hamarana ny fampalam-baovao amin'ity androany ity sekoly iray tao Nigeria no voatafika ny alakamisy hariva teo. Vatan-dehilahy maromaro manao fanamiana ampitandro ny filaminana sy mirongo fitaovam-piadiana no nanatanteraka izany. Naka olon-ankeriny misa 200 eo ireo olon-dratsy tsy ela taorian'ny tranga nefa dia tonga teny an-toerana ny mpitandro ny filaminana niezaka nanafitra ireo voababo ireto farany saingy 20 amin'izy ireo ihany hatreto no mbola afitra. Fanampanazavana. Vatan-dehilahy maromaro nirongo fitaovam-piadiana no nanafika sekoly iray tao Nigeria ny alakamisy lasa teo. Nanao ankeriny avy hatrany ireo olon-dratsy ary naka olona mandidina ny 200 teo eo. Ka mpianatra 17 taona no miakatra no lasebatra tamin'izany. Nisy mpampianatra sy mpiasa ihany koa ny sasany. Fotoana fohy taoriana tongavan'ireo olon-dratsy, tonga teny an-toerana ny mpitandro ny filaminana avy ao amin'ny tafika nizeriana izay tsy lavitra ity sekoly ity. Mbola tavela tao ireo dahalo tamin'izany. Ny fanandrina teo aloha ny rotonta. Avitry ny mpitandro ny filaminana tao anatin'ny fifanjevona ny olona miisa 20 ka mpianatra vehivavy miisa 240, mpiasa 9 ary lehilahy 30 izany. Mbola 30 izany amin'izao ireo olona tsy hita popoka vokatry ity fanafiana ity. Fa nefatra tamin'ity izay no nitrangana fanafiana sekoly tahaka izao tao Nigeria. Fantatra fa misy vondron'olona mpanao heloka behivavy any an-toerana amin'izao. Manafika tanàna, mangalatra sy mandroba ireo biby fiompin'ny ponina ary makan-keriny ihany koa. Mipetraka any amin'ity vondron'olona ity ny ahiahin'ny rehetra amin'izao. Efa mandray ny andraikiny ny mpitandro ny filaminana ny amin'ny fitadiavana azy ireo sy ny fanavotan'ireo olona mbola tsy hita. Mialohan'ny tena isarana ary tahaka ny mahazatra dia ndeha hoentina ampahafantarina amintsika ihany ny vinavinany mety ho toetry ny andro ho an'ny rahampitso alahady. Aro avy hatrany ary. Toy izao indray ny vinavinany mety ho toetry ny andro ho an'ny rahampitso alahady 14 Martsa 2024. Ifandimy ny raona sy ny masoandro ho an'ny faritry Diana ary rainorana malefaka izany ho amin'ny rahampitso manodidina ny 2:30 hatramin'ny 3:20 degré Celsius ny maripana. Anjomina tanteraka sy rainorana kosa ny andro any amin'ny faritry Sava ho an'ny rahampitso 2:30 hatramin'ny 3:20 degré Celsius ny maripana. Ifandimy ny raona sy ny masoandro ho an'ny faritry Boendy, Melaky, Sofia ary Betsiboka ary rainorana ho amin'ny rahampitso 5:30 degré Celsius ny maripana ambony indrindra, 3:20 degré Celsius kosa ny maripana ambany indrindra. Ho an'ny faritra Alaotra Mangoro, Analanjorofo ary Antsinanana, ifandimy ihany koa ny raona sy ny masoandro ary rainorana ho amin'ny rahampitso 2:30 degré Celsius ny maripana ambony indrindra, 2:20 degré Celsius kosa ny maripana ambany indrindra. Anjomina tanteraka ny andro eto afovoantany ho an'ny Bonglava, Itasy, Analamanga ary Vakinakaratra 7:20 degré Celsius ny maripana ambony indrindra any Bonglava,
7 degré celsius kosa ny marsipana ambany indrindra eto amin'ny faritra Analamanga sy Anavakinankaratra. Ho an'ny faritra Moronmany sy Matsiatra ambony, anjomina tanteraka ihany koa ny andro ho an'ny Rampitso, 2 degré celsius ny marsipana ambony indrindra any Moronmany, 7 degré celsius kosa ny marsipana ambany indrindra any Matsiatra ambony. Ho an'ny faritra Orombe, Vatovavy ary Antsimo Atsinanana, 5 ny raona sy ny masoandro, 2 degré celsius hatramin'ny 8 degré celsius ny marsipana. Ho an'ny faritra Menabe, Atsimo Andrefana, Androy ary Anosy, 5 ny raona sy ny masoandro, 4 degré celsius ny marsipana ambony indrindra any amin'ny faritra Menabe sy any Anosy, 13 degré celsius kosa ny marsipana ambany indrindra any amin'ny faritra Menabe. Dia izay ihany koa ary no nentina namarana ny fampalam-baovao ny lojité tamin'ity androany ity ankasitrany ianao nanaraka izany hatramin'ny farany tsy mbola mitohy ny fandaharana eto amin'ny fahita lavitra hatromina fa ny tena kosa mameraka ny mandrapitafa ho amin'ny manaraka indray ary ndrary farany herinandro mahafinaritra ho antsika rehetra ihany koa. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Technospark A5 Pro, Pro Performance et grande valeur. Techno manolotra anao ny le JT. Techno, expect more. Nouveau Fructisser Food, shampoing et démêlant à 98% d'ingrédients d'origine naturelle. Nouveau Fructisser Food vous a présenté le JT. Nouveau Fructisser Food, nourrissant, réparateur, hydratant. Par Garnier, naturellement. Mobilier Design vous a présenté le JT. Mobilier Design, la qualité, la réalité. Easy, votre yaourt brassé préféré, maintenant disponible aux saveurs pommes, fruits tropicaux et fruits de la passion. Nanolotra ho anao teo ny le JT. Iaino tanteraka ny lalao naiza amin'ny fotoana rehetra miaraka amin'ny betplanet.mg. Betplanet nanolotra anao teo ny le JT. Luxor, le plaisir du confort. Ankafiziny ny le JT miaraka amin'ny fromage la vache qui rit. Sady matsiro no mampazoto homana. Ho fafinaretan'ny ankohonanao.